Nyandu ni dimembre pour novembre, diandu re manandans, et en fire netik, smanera tangi. Andu re sapirenin, natukana anafuana nanirsit, ou la nairei, zema kaskia ni fiaramun, ni reni, ni ravavi, ni anabavi, ni zanakavavi. Ni veivavi, nous marque ni irpou. Ni veivavi, nous man miaina, manabe, mamboula vula simiantuka ni wavun taranak. Arisike atsreyavi, diana terra beivavi, avku. Izen mazabadebe ni fan mezana asn, si viarouvana ni zun veivavi. Mizurs manartena refa avnera nirsit, nous loyevcha am titanti. Anuisik, dianeo fanantenan, irpu ar finiavana anuvantatar. Msarkia ni saitikia, amne lala ni fifabzaran, ni fsucha ni lala penatikia amne kapeni. Mitmakaskia no izani, mitmakaskia nul patachau, nan mantitanano. Ni fienan zanakulmbelina, de metumb kafun, anat fanantenan. Rivatera kanzazarei, dembola marif kieli. Nremanjini, nou manana andek chaleibe, amftezanan zanani, si man me az izere chaileni, mba abtumbu siasalamazi, tu insakafu, ni vaksini, ni fanabeazana, fa indinja, ni ftiavan. Ni fazazan, de tukni ftona tsmis fanayin, fin fifalin, van ptonan fivela ratsain, azuna falalan. Djandaya nefa, tsmuran fienan. Au iro tsafaka miankani fazazani, fam seja rachat sfiden. Mis ni tamasu, fam isku, ni tsita tsikia surcha, eti felan. Iriu ten fin fanabanina, sfanaratsina. Ni fietzkia manjach, eni fanaden tsuaraina futsinyaz, diametia me la fatia ruvana mampalayelu, eom fianani rachsei. Entkia irsecha avkuizani, mamela ula chastakech, ar mamun niaf panatinan rezaza, yaran sani. Ni fatan rananjei, diaftona yenana fiuvana lebe, ftona fametra ampanotaniana, anahoana no avoko, inona no ataoko rehefa lehibe aho? Mandritra ny adolantseto sy ny fahatanorana tokoa mantsy no andalovana sedra sy fakampanahy maro samihafa. Mety misy ireo tanora voasarika amin'ny fidorohana zava-mahadomelina sy fibobohana toka ary matetika miafara amin'ny fialanandarana an-tsekoly sy ny fisarana amin'ny fianarana mihitsy aza. Misy koa ireo zazavavy tsy ampitoana, terena iroso amin'ny fanabadiana izay lalana tsy ny safidiny akory ka mampetitra azy ireo amin'ny fitondrana vohoaka aloha loatra. Izy ireo matetika ny tena mizaka ny herisetra ao an-tokantrano, voafandrika ao anatin'ny orohoro sy ny tahotra ary ny tebiteby lava. Ary ny zava-misy hita eny anivon'ny fiarahamonina dia maro ireo tanora miatrika sahady ny hirifery ny faravahan'ny tokantrano sy ny fisaraham-panambadiana. Mamela taketra lalina ny herisetra, toy ny olana ara-tsaina, ny fahakiviana, ny raharitsaina ary mampitondra aretina ara-batana goavana toy ny homamiadan'ny vozon'ny tranonjaza. Eo koa ireo mitondra ny tsimikaretina VIH SIDA noho ny fanolanana ny anjady taminy na ny firaisana ara-nofo tsy voaro. Sarotra ny manasitrana ny ranotrampo navelan'ny herisetra izay niainana taloha. Fa azo arenina izany. Ny fanarena tena dia mitomboka amin'ny fianarana mamela ny tenanao manokana noho ireo tsy fahombiazana. Ny antsoa nataon'ny hafa taminao dia tsy antsoanao velively. Tsy mora ny manary tena ka tsy tokony hisalasala, maka hevitra amin'ny namana, amin'ny fianakaviana na koa manantona mpitsabo sy ireo hivotoerana voatokana ho amin'izany.
ni centre de prise en charge intégré zainatsangana association fiti en mamasna dia miantoka ni fanoanana aratsaina sy ni fanarinana tanteraka ni tanjona dia ni ampitsiry indray ni fatokisa tenany tsirairay maro nivoaka tamin'ny fanginany sy sainanao fitrohana teo anelanelan'ny taona 5/10 ny jorony centre ka hatramin'ny volana oktobra 2020 dia 4,000 latsaka kely ireo tsangana herisetra voaray ary mahery ny 1,000 ireo noraisina tanana sy nahazo fanohanana samihafa eo amin'ny lafiny fampivelarana manokana na développement personnel fitantanana na gestion fandrindram-piterahana na planification familiale fampiofanana zaitra sy petakofe na couture et broderie fianarana mahandro na cuisine manana traikefa amin'ny fandraisan-tanana ireo niarany herisetra ihany koa ary azo antonona tsara ny fokotany ny brigade féminine de proximité ny centre vonjy ny centre d'écoute et de conseil juridique ireo commissariat de police ary ny gendarmerie pyrénéenne tompoko lahy sy tompoko vavy isika ray aman-dreny no fototry ny fanantenana ho an'ny taranaka amin'ny mareny ahy tsapako fa tsy mora ny fitaizana ary tsy misy lavirary tsy misy ny lavirary anaty fanabeazana ireo zanako telo mianadahy ohatra dia tsy mitovy mihitsy fa samy manana ny maha izy azy ary samy manana ny lalam-piainany za manokana dia mitovy amin'ireny atao hoe mamampolina ireny za zany mihitsy amiko dia zava-dehibe loatra ny mampita ny sotoavina ary indrindra manome fitiavana tsy misy fetra ireo zanako misy taona ny eritreritra fa nenti ny fanapa-kevitra ny raisiko kanefa rehefa nyfampirisaka izahay dia nampafantarin'izy ireo ny faniriny sy ny tao am-pony nandraisako lesona entina mampivoatra ny fomba fitaizana sy hamolavolana sy telomanada olombanina sy mendrika izany ritanora zanitry sy zanaka ianareo no avy ny firenentsika azo atsaraina ny ankehitriny ary azotrandrahana ho tsara ny ho avy anio dia anio ny manomboka ny fanorenana ny ampitso fantaro fa enao iriry ihany no afaka manoratra ny tantaram-piainanao ny olona tsirairay dia manana talenta ary manana fahefana isafidy ny ampamiratra ny ho aviny na inona zavatsarotra no setrainy koa manana fatokisa tena sy risipo betsaka ny mahafinaritra ary izay mety tsy maharitra fa hafa ihany ny mahasoa ny fomba fifandraisana amin'izao vaninandro izao dia amin'ny alalan'ny tambazotra tseratsera izay fitaovana ahafana manova sy mitondra fivoarana sehatra iray ahafahana mampivondrona sy hifampizarana izay mahasoa ny kontinao sy ny hevitra zarainao dia tokony ho modely sy fitaratra ataovy tahaka ny taramasoandro izay mitondra hazavana sy manazavany lalan'ny hafa azonao atao tsara ny mikasika amin'ny fony ireo mpanarakanao amin'ny alalan'ny afatra maneho firaisankina fihetsika tsotra sy bidika indrindra dia manan-danja toy ny teny mamy iray na fanohanana iray na koa torohevitra iray ry tanora ho avy ny madagasikara resy lahatra fa ianareo no fanalahidin'ny fanovana matoky ianareo a matoky a fa ny tanora malagasy dia afaka amin'nyray ina manangana tontolo manome asina ny mpiarabelona sy mitsinjo ny maha olona mankasitraka sy mirarosoa ho antsika tsirairay